ny mofinainan'io atolotry ny FJKM Ambohijanaka Karafitiavana. Anio zoma 12 ny volana martsa ho aminareo aneny fiadanana ary ho amiko koa miraba antsika kristianina rehetra ry havana velonaina ka trapamonjena indray ary nomeny tompo aty andro maraim-baovao tia afatsika miaona amin'izao fitaova tseratsera izao mety indrindra ary raha mifampaherisika amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra mofinaina voalahatra anio eo anatrehan'ny fizaham-toetra izay manjo antsika ry havana lohahevitra izay mbanjintsika moa dia hoe mampiorina ny mino any fizaham-toetra ka dia manasanao anaraka indray ary any tenin'Andriamanitra anio dia tsika iombona mivavaka ry havako ry Andriamanitra ranaizany an-danitra faly dia faly tokoa izahay nomenao izao tombonandro mpavelomana izao ka afaka mifampizara ny teninao amin'ny alalan'izao fitaova tserasera nomenao anay izao dia irinay indrindra tompo ampitombo ny finoana izao ny olona tokoa mantsy mety manadino fa fantatray fa tsy tokony ho adinonay ianao Andriamanitra ianao koa tsy manadino anay ka ny angatahanay dia ampitomboy ny finoanay ary mba iorina tsara amin'ny fahalalana ny Jesosy Kristy tompo avy Jesosy torosy ampahafantariny sitraka ho ary izay amin'ny anaranao Jesosy ary nangatahanay izany vavaka izany ary dia aoka ianao koa mba hamela ny eloka rehetra tompo fa fotoana ny fandinian-tena izao dia tsy hovesara ny eloka sy ny fahatezerina samihafa ny fonay satria ireny dia misakana anay tsy hahita ny fitiavanao tompo dia ianao ary anaisitra ireny ka mitoetra ao anatinay ny fahadiovam-po ka Jesosy anoentinay andresena ny fizaham-toetra samihafa dia misaotra indrindra tompo mitoera ao aminay amen. Ny teny izay voalahatra ao antsika anio ary dia arak'izay hita ao amin'ny epistily ny Hebreo 12 dia ny 7:12 ka hatramin'ny 9:20 anaraka ny famakinan'ny tenin'Andriamanitra isika Hebreo 12 ny 7:12 ka hatramin'ny 9:20 manao hoe finoana ny nanateran'i Abrahama ny saka raha nizahan-toetra izy eny ny zanan'ilay tokana no naterin'ilay efa nandray tsara ny teny fikasana dia nilay nilazana hoe avy amin'ny saka no antsoina izay taranaka ho anao fa nihevitra izy fa Andriamanitra izay mahay manangana ny maty aza ary ohatry ny avy amin'ny zany no nandraisany azy ray masino manao masinana amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana amen. Ity epistiliny Hebreo ity arak'izay hitantsika dia tena natokana tokoa any jiosy na ny Hebreo ary dia mazava fa mpanoratra Hebreo no nanoratra azy ny antony dia milaza ny tantaran'ireo jiosy izy misy fomba mpanao jiosy ato tahaka ny fisoronana ny mpisorona be sy ireo fomba mampanao samihafa fa eto amin'ity toko 12 ity dia miavaka satria ampisehoana indrindra ny herin'ny finoana sy ny valiny izany tany sainao ny tantaran'ireo olo malaza ary tantara rehetra ary dia ny seho ny finoana izy ireny ka eto amin'ny 7:12 ka hatramin'ny 9:20 voalahatra teo dia milaza ny finoan'ilay rain'ny mino dia Abrahama izay nanolotra ny zanany vokatry ny fanikatoavana ny tenin'ny Jehovah Andriamanitra ka dia nanaiky izy hanolotra ny zanany atao fanatitra dia Isaka izany dia ho amintsika mandrakarivana ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo ry havana izay vokatry ny fanekeny Abrahama ny tenin'Andriamanitra izay netefa tamin'izany dia ahitantsika fa tena miorina tokoa amin'ny finoana izy ary miorina koa amin'ny finoana noho amin'ny fizaham-toetra izay manjo azy ity volan'ity moa no andinitsika ny lohahevitra izay banjin'ny fiangonana manao hoe mampiorina ny mino ny fizaham-toetra
Ny fizaham-toetra ry havana dia manjo ny olona mino izany. Ary azo averina hoe ny olona rehetra dia hiaran'izany e. Fa ny tena ianarantsika dia eo anatrehantsika mino. Ahoana no ametraranao ny fizaham-toetra? Maty mantsika raha mitovy amin'ny tsy mino. Fa ny mino dia miavaka mihitsy satria tsy mitovy manompo an'Andriamanitra sy ny tsy manompo azy. Fa ny mino rehefa miatra ny fizaham-toetra dia manahoana izy ry havana. Hita amin'izay tantaran'i Abrahama ary fa ny fizaham-toetra eo aminy dia antsoina hoe mandalo ihany e. Ka noho izany izay mandalo fizaham-toetra dia ekeo izany. Sasany ny afatra mba lazaina amintsika amin'ny alalan'ity tantaran'i Isaka sy Abrahama rain'ity. Izay mandalo fizaham-toetra dia ekeo izany. Ary ny faharoa, izay mandalo fizaham-toetra dia miomana amin'ny fatokina ny herin'Andriamanitra. Miomana amin'ny fatokina amin'ny herin'Andriamanitra. Ary ny fahatelo, dia izay mandalo fizaham-toetra dia andraso ny tompo e. Dia andeha ho jerentsika ry havana ireo lohahevitra telo samihafa ireo. Voalohany dia izay mandalo fizaham-toetra ekeo izany. Raha ny tantaran'i Abrahama andeha ilay roa lehibe ny jerevantsika fa mety misy zavatra madinidinika koa niatra taminy. Voalohany dia izy tamin'izy nangata-janaka 520 taty aoriana. Izay vao novalian'Andriamanitra izany teny fikasana nomeny azy izany hoe ame zanaka ao anao 520 taona taty aoriana. Ary ny faharoa dia izao io zanaka mamy sy tiany indray dia nasain'Andriamanitra hoentiny atao fanatitra izany. Ny fanatitra moa ry havana dia hoe toy ny biby izay vonoina dia latsa-drà ka hahasolo ny fahotan'ny olona izay mitondra izany raha fanatitra noho ny ota moa no atao. Dia eto dia izay tokoa ny eritreritry Abrahama. Antsoin'Andriamanitra izy hitondra izany tao fanatitra dia nandeha tokoa izy tsy ampisalasalana nitondra izany. Hitantsika ny bokin'ny Genesis 20, 120, 22 izany tantara izany. Ary rehefa nandeha izy dia nanaika izany. Misy fanekena izay efa nataontsika tany amin'Andriamanitra moa raha ho antsika mino hatrany am-boalohany. Raha vao nanao fotsiny tsika batisa ny zanakitsika dia tsy ilay atao batisa ny nanao fanekena fa isika mihitsy ray aman-dreny. Izany hoe isika no nanao fanekena amin'ny fitaizana, ny fanabeazana, ny fijoroana ho vavolombelona, ny fitaizana azy mba ho tonga mpandray ny fanasan'ny tompo, ny fitondrana azy amam-bavaka, endriky ny fanekena ataontsika izany rehefa atao batisa. Ary izany endriky ny fanekena izany dia iainana izany ary ivelomana. Raha ny fitaizana zanaka moa no asiana resaka eto satria izay ny votoatin'ilay fanekena izay hitantsika tamin'ny Abrahama dia tsy misy olona tsy tia ny zanany. Fa ny ankamaroan'ny ray aman-dreny dia tena tia ny zanany izy. Maminy tokoa izany zanaka izany. Izay moa ny ohatra malagasy na dia manaiky noana ary izy dia ifika ihany misy an'izany Ny zanaka rehefa mahatsiaro marary ianao dia ifika ihany izy. Fa tsy izay ny teto amin'ity tantaran'i Abrahama ity. Fa na dia hoe sarotra noho izany aza dia ataon'ny ray aman-dreny eo amin'ny fiainana ry havana. Neny Abrahama eto hoe eto atao fanatitra ny zanakao. Tena sarotra be izany. Kanefa dia tsy maintsy atao satria efa napetraka am-pelantan'Andriamanitra ny fiainan'ny zanakitsika. Ina moa ry havana no tokony ho tsaroantsika? Tokony hapetrakantsika tsara izany fa misy fizaham-toetra koa izay mety miatra amintsika eo amin'ny fiainan'ny zanaka ry havana. Ary idirana tsy hipiriana izany ny fitaizana, ny fanabeazana, ny famelomana, idirana fizaham-toetra daholo izany. Raha ny fivelomana ry havana dia indraindray tsika tsy miasa, tsy dia manana asa tsara. Indraindray ny vola entina hivelomana dia tsy misy. Indraindray marary reny zanak'ireny. Fizaham-toetra daholo ho an'ny ray aman-dreny anie izany. Indraindray izy maditra dia ampaitsontsika ny ampianarana any.
Indraindray dia kamo izy mivavaka rehefa lehibebe eo, dia manandranandrana misotrosotro sy mifokafoky fa eto ry havana ny ambara aminao dia hoe mahereza. Tsy misy alay-panahy tokoa amin'izay tsy ho zakany akory. Fa ny manatanteraka n'ilay fizahan-toetra dia Satana. Ary dia tokony ho fantatsika fa natao handresy ny Satana tsika. Fa na inona na inona ataon'ny Satana anehoanan'ilay fizahan-toetra dia tsarovy fa ampelatan'Andriamanitra tsika. Satana angeka hoe ampelatan'Andriamanitra e. Izy manisy fetra hoe hatreto ihany ny asanao Satana fa ty kosa dia tsy azonao ioarana izany. Ka noho izany dia izao tokony ahery isika eo anatrehan'Andriamanitra mba azahoantsika indrindra mijoro ho tena vavolombelona izany finoanan'Andriamanitra izany. Aoka ry havana, ny fitaizanan'ny zanaka izay ataontsika dia mba hakintsika koa ampelatan'Andriamanitra. Ary dia iainao ny fanekena izay nataonao tao amin'ny batisa, ary rehefa mampita ianao ka tonga am-pandray fanasany tompo dia ekeo koa ny fanekena izay nataony teo anatrehan'Andriamanitra ry havana. Fa izy mihitsy manao fanekena dia fanohana indray tsika amin'izany hoe andro mampandray izany. Fa tsy dia tena hoe misy ny sasany tena miova fo mihitsy rehefa raisina kampandray, ary izay moa tokony ho izy. Tsika ray aman-dreny tsy mampirisika azy hoe ndana mianatra nefa izy tsy mbola matotra akory. Fa tsika kosa dia miaro azy, miaraka amin'ilay fitaizana ataony am-piangonana izany dia mivavaka ho azy ny anjarantsika manoro izany hoe tokony fiainan'ny mpandray izany. Fa tena fiainan'ny fivoam-po izany ka tokony olom-baovao mihitsy nandray an'i Kristy ny zanakitsika. Ary izy miaraka amin'ny Kristy iny dia mba ilay fiainam-bavaka izay ananantsika no hiasa ho aminy ka azoony indrindra mandresy ny fizahan-toetra izay mitranga. Andalo ihany ry havana reny fizahan-toetra ireny, fa efa niomanantsika hoe tsy maintsy misy izany. Ny antony indrindra dia ilay tapany faharoa izay diniantsika eto manao hoe izay mandalo fizahan-toetra dia miomana amin'ny fatokinan'ny herin'Andriamanitra. Zay. Izay mandalo fizahan-toetra dia miomana amin'ny fitokinan'ny herin'Andriamanitra. Izany hoe mitranga eo fiainanao ny fizahan-toetra, misy izany. Io moa ilay fitsapan-toetra hoe hatraiza ny alalina finoanao, inona mahatonga anao hifikitra amin'Andriamanitra, mbola tokony hifikitra amin'Andriamanitra ihany ve, fantatrao hoe ny hatsaran'Andriamanitra amin'ny zavatra mitranga aminao io, fantatro tsara. Ka raha izany no izy ry havana dia mandalo ihany izany rehetrarehetra izany, kanefa dia miomana isika amin'ny fatokina ny herin'Andriamanitra. Ny teny hoe miomana ry havana dia fanaon'ny olona manapa-kevitra izany. Ohatra hoe hanambady izao ny olona anankiray dia miomana izy amin'ny fampakarana. Dikan'izany dia be dia be ny zavatra ianarany. Ny vola lany, ndehantsika hitsoroa no atao, manahoana ny tokony hatafavoaka azy sy hatsara azy. Hatramin'ny ora farany dia tanterahany izany. Izany ny fiomanana. Dia tahaka an'izany koa ny iomanantsika mba hatokontsika ny herin'Andriamanitra. Dikany hoe atoko moa dia mino ihany ry havana. Ka inona ny inonao ny herin'Andriamanitra. Tena mahery izao Andriamanitra izao ka mahay mamela heloka izy ary mitondra antsika tokoa izy mba handresy izany fizahan-toetra izany. Indro ary ry havanao, apetraho ny fanontaniana. Mety manitikitika ny saintsika hoe iza moa io Andriamanitra io? Io ilay Andriamanitra Abrahama eto. Dia Andriamanitra Isaka indray izy atao reny. Dia Andriamanitra Sefa indray izy ao aoriana. Ireo patriarika jiosy moa no tanisaina amin'izany. Dia ireo izay tena nitoetra tao anatin'ny finoana sy ny fatokinan'Andriamanitra hatramin'ny farany. Ary dia manontany koa tsika hoe ahoana moa izany hoe mahatoky izany? Satria manana ny heriny sy ny fahefany io Andriamanitra io ry havana. Eo amin'ny 120 moa dia izao no lazainy fa mihevitra izy fa Andriamanitra mahay manangana ny maty aza, ary ohatry ny avy amin'izany no nandraisany azy. Izany eritreritra izany dia lazan'ny Hebreo. Fa ny olona tamin'ny fotoana andro dia nanaiky ny herin'Andriamanitra izy Andriamanitra aza mahay manangana ny maty. Izany hoe misy azon'Andriamanitra atao hatrany ange mizatrana zavatra amin'ny fiainantsika. Fa na dia manangana ny maty aza ny mahasoa antsika ataon'Andriamanitra izany.
dia marina izany ny riavana, marina izany. Fa ny anjarantsika izao dia tsy miandry an'izany tsika vao ino, fa mino fotsiny tsika fa io Andriamanitra io dia manana ny hery rehetra io entiny hitantanana ny fiainantsika riavana. Ary manarak'izay dia aza manadino ary izany herin'Andriamanitra izany. Indraindray tsika manadino tokoa dia tahaka ny anadinoantsika zavatra mety mahafinaritra antsika indraindray, ka manjara tsy tafita ny afatr'Andriamanitra izay nomeno antsika mba ho fampanantenana riavana. Ary dia manjary miala amin'ny tompo, miemotra amin'ny tompo, izany no ataon'ny olona amin'izay fotoana izay. Dia zava-dehibe ho antsika ary ny malala izany hoe manana hery io Andriamanitra io dia azo itokiny izany. Fa ny fahatelo riavana dia izao hoe izay mandalo fizahantsoetra ary dia andraso ny tompo. Io izany ilay stade final io na ny famaranana izay andrasantsika hoe miandry an'izy tsika, miandry ny tompo. Ary izany fiandrasana ny tompo izany dia midika hoe mibebaka tsika ka mihavana amin'Andriamanitra. Ilay miandry mantsy riavana tsy fantatra hoe fotoana ela, fotoana lava ve. Fa ao anatin'ny fizahantsoetra izany tsika izay mitranga dia misy zavatra andrasantsika ao. Misy zavatra andrasantsika ao dia ny tompo mihitsy izany. Ka ny ataonao mandritra dia mibebaka dia mihavana amin'Andriamanitra. Andron'ny fibebahana mantsy izao dia variana tsika amin'izay dia adinitsika ilay tena momba an'izany Andriamanitra izany. Na fandiso amin'izany dia izao hoe adinitsika ny mibebaka, fa variantsika hoe misy izao, misy ny fizahantsoetra mitsoroa, dia izay izany ny tao aminantsika handeha antsika hiombona tokoa amin'ny vavaka fibebahana trany isan'andro isan'andro mba ho tanteraka ilay fihavanantsika amin'Andriamanitra mpamonjy. Ny manaraka dia izao hoe miomana koa anana fiainam-bavaka, manana koa fiainam-bavaka. Tsika izany ilay miandry io miandry ny fandresen'ny tompo tena tanteraka tsika dia manana koa tsika izany fiainam-bavaka, tsy hoe mipetrapetraka fotsiny. Ka rehefa indraindray mibebaka dia rehefa indraindray adino, fa izao tena miomana tsika hoe manana fiainam-bavaka amin'ny fotoana rehetra n'aiza leha dia mba mivavaka mangina eny tsika izany azo-tsika atao tsara izany rehetrarehetra izany. Ary farany dia izao hoe manana koa fanantenana. Raha eo ianao miandry eo fotsiny nefa tsisy tanjona kendrena dia tsy ampy, fa tokony tsika izany hanana fanantenana hatrany satria mahery ny tompontsika ka dia miaino antsika izy ary manatitra antsika izy amin'izany fiainana feno fanantenana izany. Ny tompo riavana dia na Jesosy Kristy izany na Andriamanitra raintsika dia tsaroa fa miasa eo amin'ny tantaram-piainantsika izy tsy mahafoy na mahasaraka antsika. Ny tanjon'ny tompo dia izao hoe hanolotra ny famonjena feno izay efa vitan'i Jesosy efa firy fotoana lasa izay mba hivelomantsika sy hananantsika anjara. Ka dia mampahery antsika riavako izany ten'Andriamanitra izany, andalovana ihany izany fizahantsoetra izany fa tsy mitoetra akory. Eny mety 2 andro 3 andro, fa izao ny izy izay mandalo an'izany fizahantsoetra izany dia ekeo izany. Izay mandalo an'izany fizahantsoetra izany dia matokia ny herin'Andriamanitra. Ary izay mandalo an'izany fizahantsoetra izany dia andraso ny tompo. Andraso ny tompo fa ho avy izy ametraka ny satroboninahitry ny mpandresy eo amin'ny lohanao. Tsaroa fa tsy misy alaim-panahy amin'izay tsy ho zakany akory fa momba an'ireny moa dia asiany lalana mba hazakatsika izany. Eto dia hitantsika mitsy amin'ny tantara izany fa tena asehon'Andriamanitra io arany rehefa hatramin'ny farany, io indray zanak'ondry voasarangotry ny kiritrala dia io ilay vahaolana hoe io vita somatsara ihany ny fanatitra izay natao fanatim-pisaorana moa izany an'Andriamanitra. Dia tsika hatramin'ny farany andraso ny tompo riavana. Fa raha mampanantena antsika izy hoe fiainana mandrakizay, fanjakan'i Kristy sy ny rehetra fandresena dia omena antsika izany. Tsara ho vakiana aminao riavana. Korintiana 1:17.
vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy tsy misy fakapanahy mahazo anareo afa-tsy izay zakany olombelona. Nefa matoky Andriamanitra tsy hamela anareo alay-panahy mihoatra amin'izay zakanareo fa momba ny fakapanahy dia sy ny lalana ahafahanareo koa mba zakanareo izany. Izany teny izany no maranana ny afatra ho antsika anio mba ho tahaka ny Abrahama daholo tsika rainy mino mandresy ny fizahantsoetra dia fitsapahatoetra mahamay mety manjo antsika fa misy lalana tolon'Andriamanitra zahoantsika izany. Andraso ary ny Tompo tanterahany aminao ny teny fikasana. Amen. Saotra indrindra Jesosy raha nomenao anay ny teninao tamin'ity andro an'ity dia angatahanay dia izao hoe Tompo ampitomboy ny finoanay dia satrona indrindra ahitahiry izany ka ho fiainana. Tsy ho gaga izay ary tsy ho zava-baovao anay ary ny ady izay mety iseho aminay isan'andro. Raha pitso mety izy raha fakapitso mety misy. Eny raha mbola tsy tonga ny farany dia misy ny fizahantsoetra. Nefa amin'ireny dia mba tena iorona tsara izay hiandry an'i Jesosy izay fa tomponay izy ary matateraka ny teny fikasana nomeny ho anay. Eny andresy sy fakapanahy ataon'ny Satana izay amin'izany rehetrarehetra izany. Tsisy hisaraka anay eo am-pelantananao Tompo fa toetra eo am-pelantananao izay. Tompo ampitomboy ny finoanay nandresy koa ianao Jesosy raha nalay-panahy dia izay koa mba handresy raha ilay-panahy tahaka anao Jesosy satria ianao ny fialofana mafy ho anay. Dia mivavaka ary izay Tompo ho an'ny tenanay tsirairay avy mba handray famelan-keloka amin'ny anaranao izay ka tena hanam-pinoana marina tokoa dia ampitomboy ny finoanay. Mivavaka izay ho an'ny fiangonanao ao nefa jeke mambojanaka karaha fitiavana mba ho fiangonana velona tokoa Tompo fa tsy maty fa tena an'i Jesosy Kristy tokoa ka miorina ny finoana ary dia mandresy amin'ny fizahantsoetra izay omenao satria manana an'i Jesosy Tompo. Mivavaka koa izay Tompo ho an'ny efijeke mamanontolo indrindra amin'izao fanomanana solota lehibe any sambava izao mbola ao ny fikarakarana izany ny hevi-baovao izay hoentina ho tapahana iainan'ny fiangonana indray lalana andehanana any izao aretina izao izay mety ho sakana ny amin'izany Jesosy malalo andravaravany amin'izany ianao satria fiangonana dia tokony handroso hatrany nefa voasakatsakana ka dia mba tsy hanam-pahefana aminay ny aretina izay misy ankehitriny io dia ny Covid-19 izany fa dia hanome anay fiainana tsara ianao Tompo mba azahoanay mivezivezy na dia lavitra izany dia mba ho tanteraka soamatsara. Arovy ary ty firenenay ity amin'izao andro sarotra satria raha nireny Tompo dia mihabetsaka ny marary misy koa aza ny maty ka dia mba nasitrana n'izy ireny ireo ampahery ireo mpitsabo anao ary angatahanay aminao dia mba hanana ny reto mpitondra ireto fahendrena mba azahoany manatanteraka ny anjara sarotra ny adidy mafy napetraka ao aminy eo amin'ny fitsaboana ireny marary ireny. Indrindra ny ety manana amin'ny fanampiana koa Tompo ireo sahirana noho izany dia apetraka eo am-pelantananao izany vavaka izany sy izay rehetra mahasoa anay ny bitsibitsika mangina aminao amin'ity tontolo n'andro ity Tompo enoy reka mba valio saotra Jesosy dia amin'ny anaranao no angatanay izany vavaka izany. Sitraka indrindra ary ny mangataka izany amin'ny anaran'i Jesosy fa tsy misy anarana hafa ahazoanay famonjena afa-tsy izany anaran'i Jesosy izany ka dia akambanay izany amin'ilay vavaka nampianarin'ny Tompo manao hoe Ranay izay ny an-danitra ho masina ny eny anaranao ho tonga ny eny fanjakanao atao any eny sitraponao ety an-tany tahaka ny eny an-danitra meo anay anio izay anina saza ho anay ary mamelany elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay ho amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Dia saotra ny Tompo ary tsika ry havana tanteraka ny fotoana tamin'ity andro an'ity ny rinay dia mba ho tsara vatsy ianao miaraka amin'i Jesosy miaraka amin'izany tenin'Andriamanitra izany ary dia ho tafita soamatsara amin'ity tontolon'andro ity. Ny ampitotsika tsirairay avy ny rafoka ampitotsika sy ny mandrakizay ary dia tsarovana fa eo am-pelantanan'ny Tompo hatrany ianao.
ho an'Andriamanitra reneneny voninahitra. Raisoarany tsodra amin'nytononona amin'ny anaran'ny Tompo dia ho tanteraka aminareo any havana izao tsodrano izao izay tononona amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Andriamanitra ny fiadanana izay efa niantsonareo amin'ny voninahiny mandrakizay. Rehefa miaritra fahoriana vetivety ianareo dia izy no tanteraka sy ampiorina ary ampitoetra nareo mandehany ary amin'ny fatokinan'ny Tompontsika dia ampitoetra nareo anatin'ny finoana sy ny fizahantsoetra izy. Ho an'Andriamanitra reneneny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Ny mofinaina anio atolotry ny FJKM Ambohijanaka Karafitiavana.